Fa dia tina manaraka ho eo amin'ny taranja tenisy tsika afaka amin'ny faran'ny herinandro avy zao dia anompo andray ny fiadinan'ny tompon-tanakan'ny Afrika ho an'ny latsaky ny 20 taona isika lahy sy vavy io ka anampafantarina ary tamin'ity herinandro ity ireo ekipa malagasy izay hiatrika izany fananana izany. Mpilalao enina menata no hiaro ny voninahitry Madagasikara eo amin'ny fiadinan'ny tompon-tanakan'ny Afrika faritra atsimo ho an'ny sokajy latsaky ny 20 taona izay atao eto Madagasikara ny 13 ny volana mey izao ka hatramin'ny 17 ny volana mey. Tombony lehibe ho an'ireo tanikesan'ny tenisy malagasy ity lalao atao eto Madagasikara ity hoy Andry Matotseliva Rajaobelona filohan'ny federasiona. Isan'ny fananana iraisam-pirenena ahafahan'ny ankizy manenjika isa mba ahafahana mandray anjara amin'ireo fananana iraisam-pirenena ity atao eto Madagasikara ity. Miara-miasa amin'ny federasiona amin'ny fandraisantsika ity lalao ity ny UNICEF sy ny DHL. Ity championnat d'Afrique par équipe U12 ity izany dia première édition satria raha fantatsika na araka fahafantarantsika izany tamin'ny herintaona des championnats d'Afrique australe ihany izy fa par équipa tsika tany hoe tonga des championnats d'Afrique ihany natao satria les championnats d'Afrique australe individuel no nangalan'ny confédération africaine ny tenisyle telo voalohany anatin'ny championnat zay a de zay anaky telo voalohany zay no mireprésenter an'le zone afrique australe fa tamin'ity taony ity zany anomboka le hoe le pays mihitsy no mipresente ny joerany a de manao ny qualification any amin'ny zone misy anazy a de zay roa voalohany eo a no mireprésente an'le zone any amin'ny championnat d'afrique daty le championnat d'afrique par équipa ny 12 moa mbola tsy fantatra satria na ny eo amin'ny voan'ny confédération africaine koa mbola tsy namoaka ny daty a fa ny fantatra fotsiny zany de hoe toerana roa ny adivana de zay roa voalohany amin'ny lasiny vava no qualifie manao an'le championnat d'afrique continental. Ia ny tena homanina moa zany de homanina daholo mihitsy na ho an'ny 12 ny resaka mental resaka teknika sy fizika sy taktika eo ihany koa ny mbola zay mbola tsy nataony zareo mihitsy koa zany hoe miaraka olondroa zany zay tsy maintsy épreuve fanahina amin'ity championnat d'afrique par équipe ty ka raha ohatra hoe adiny roa isan'andro reo ankizy ireo manao an'le fanazaratena ny atsasa-maniry an'izay de hoatokana manokana amin'ilay fiarahana amin'izay olondroa miarak'zay satria erinareo ankizy ireo de eo koa vao samy mifakafantatra ny hoe ahoana ny tena fahaizany eo ambony terrain amin'ny resaka hoe olondro miaraka izay zany tena mbola io tsika vao mahita anazy hoe séance folo no atao eo a de hita hoe ahoana ny fandehan'izay. Zava-dehibe ho an'ny taranja tenisy ity fananany sokajy U12 ity satria ho tonga eto Madagasikara ireo teknisianina avy amin'ny federasion'ny iraisam-pirenena hitsirika ireo mpilalao zandriny tokony hahazo fifanana any amin'ireo ivotoeram-panofanana mpilalao matianina any ivelany. Na dia mbola zaza aza moa no hiatrika ny fananana dia naneho ny fahavononany sahazy izy ireo. Fonona tsara zay de ahoana ny fanomanana fanazaratena manao fonjika Andresy mihitsy na amin'ny tournoi ty tena important be le tournoi vonona any amin'ny tsara reo zany e vonona tsara zay tsy matahotra tanyana mahoriniatsy manao hoana ny fahavononana hiatrika ny fiadinan'ny tompon-tanakan'ny Afrika vonona tsara hiatrika an'le tournoi le fivoloanana matrika fifananana ohatranzay de vonona tsara iary vonona hetry Madagasikara tsy matahotra sy maha matahotra kely vonona tsara fotsiny. Ireto avy ary ireo ankizy mandrafitra ny ekipa pirenena eo amin'ny zazalahy Johnny Rovanantenaina Igo Razafinjato avy any Senegal izy Mahefa Antony Rakotomalala mpisolotoerana kosa Iarena Rafidy Arson eo amin'ny sokajy zazavavy Mioty Sorasendra Maoly Razakaniaina Randy Rakotoarilala mpiandro toerana kosa Imialy Rabe Arsoa ho an'ny mpanazatra eo amin'ny zazalahy dia Injaka Randrimalala ny zazavavy kosa dia Idina Razafimatratra.